Hilaza aza aminareo mivory eto, amintsika izay tonga eto, hoe aho mbola tsy vita akory ny fankalazana ny tsingerin-taona faha-15 nisian'izany Tiako Madagasikara izany. Te hilaza aminareo aza aho fa mbola hiezaka izahay hanao fangatahana amin'ny ben'ny tanàna, na aiza na aiza io, na aiza ilay ben'ny tanàna alehanay, ary amin'ny préfet de police, ary indrindra indrindra tsy efa fantatra izao tontolo hoe avy anao re. Mba tena ampiharina tanteraka eto Madagasikara izany demokrasia, fahalalahana maneho hevitra izany. Ny zavatra ataonay ary ny zavatra efa nataonay dia ny resahan'i Willy Olala dia efa nitory aloha izay ny fangalana, fanagejana ny fananan'olona. Zavatra propriété privée ny io e! Ary ny certificat juridique an'izy io dia isika. Ity ny certificat juridique la commune de Tananarivo, la commune urbaine de Tananarivo zany dia tompon'ny Mahamasina iray manontolo, 12 hectares ny haben'io, anazy io, tamin'ny 1980, tamin'ny 1936 sans opposition mihitsy, ary inscrit tamin'ny 3 janvier 1939, milaza amin'izy io, ity titre ity milaza mihitsy, ity certificat en outre que jusqu'à ce jour, jusqu'à ce jour an. Exclusivement, la dite propriété n'est grevée d'aucune charge ni d'aucune droit réel immobilier. Izany hoe tsisy hypothèque io, tsisy tsisy tsy namidy izy aoriana tamin'ny séjour tiako resahana izany tamin'ny six juillet tamin'ny six juillet 2017 ity certificat juridique ity, ameko anareo copie aty alaivo sary any hitanareo. Anazy io, ohatran'ity trano eto Faravohitra ity. Anay ity dia tonga dia novareninareo angamba tamin'ireny fotoana tamin'ny 2009 nangalandrala azy ireny. Dia tonga dia nodinihina dia hoe tsy mahazo miditra ato intsony nareo. Dia ireo mpiasa ireo mijanona eo foana. Fa handeha ny ny tribunal izy io. Izay moa nataon-dRareo hoe tsy maintsy ataontsika manaraka tsara an'izay fenitry ny fanaovana fitoriana izay. Ka ny zavatra atao dia tsy maintsy tribonaly penal na filazana azy eo misy mahalala azy mahay miteny an'izy satria tena fankahalana sy fanagejana ny fananan'olona tso-drano izy. Zay aloha zany dia mafy atao raha tokony hanontaniana. Dia rehefa avy eo kay hangataka indray an, raha tena marina zany ka raha tao an-trano no nataoko na nataonareo tsy nangataka autorisation tany amin'ny préfet, raha tena marina hoe tsy mila mangataka an'izany. Fa ny fanajana sy ny ny inona izy mba mba bien prévu azy. Jereo koa ny zavatra nataony e, tapahany fotsiny zao ny lalana tsisy milaza azy hoe tapao, tsy droit ny préfet de police mihitsy manao an'izany, de mampahafantatra azy tsara hoe zay izy. Zay no tena fahavoazana amin'ireto ilay mpitondra fanjakana sy tompon'andraikitra eto amin'ny tany sy fanjakana eto Madagasikara. Izy tsy mba mivoaka any ivelany dia tsy mahita. Lafo be raha koa namana ilay frais raha tsy afaka miantoka azy ny fanjakana. Tokony mba alefa any ivelany aiza mba hita hoe ohatr'izao ny fanaon'ny olona. Tsisy manao ohatran'ity manko raha tsy eto Madagasikara. Loza. Dia tena gejaina mihitsy reto. Mba reto araika zany reto amina tapitrisa reto. Raha mba te hangataka ingahy préfet hoe andeha ivelany aho, atsoko ny olona any hoe raiso izy makany dia asaivo hita ny zavatra misy. Raha nihetsiketsika ny jereo izao ny fivoriana natao tany Amboa ny farana alina, nanaraka tsara mihitsy aho. Marina fa misy ny mpanao fihetsiketsehana, freny ilay fihetsiketsehana manohitra dia manao mahery setra, fa izay tsy mahery hoe milamina, tsy maintsy avela ireny handeha. Isaky ny firenena rehetra, jereo ny zavatra mitranga any Venezuela, jereo ny toerana rehetra eto Madagasikara, fa eto ihany an, hita fa tena fa tena osa, tsy manam-bola intsony, tsy manan-tafitsika intsony ny Malagasy, tena faible, weak, dia araraotina fotsiny angamba tsy tsy ahafahana mihetsika intsony. Voapoaka le gaz lacrymogène omaly, paritaka ny olona. Zay ny tadiavin'ireo olona atao. Nitoriana contre ny zandary sy ny mpitandro ny filaminana sy ny préfet. Maninona ny taminay mibahana an'ireo fiara ireo mivoaha jery sy ny fitsarana. Maninona raha akatona koa ny fitsarana eto Madagasikara dia tsy asiana intsony e. Dia samy manao tany tsisy lalàna eto. Ary zay no tena zava-doza ary mampianatra ny olona manao an'ilay fitsaram-bahoaka io. Satria ry zareo mihitsy no mampanao mampisy an'izy. Nareo zao ve mahita hoe ty le lalàna. Efa ty le lalàna mivoaka. Naterina tany aminareo ty. Hoe ty ny lalàna mivoaka. Ingahy Rosia ndana fa ho paye-nay ianao an, karamainay ianao manao an'ity na alina na miandro. Misy extra zay filazana azy. Andana fa ampatiaro azy ity. Satria ny commandant gendarmerie milaza mazava fa hoe raha tonga aty amiko ny didy définitive Rosia dia aleo zay. Zay no resahany tamin'ireo mpisolovava. Dia natao izay nahazoana taty. Efa tamin'ny valo sy fefany alina izy ity vao azo. Tany amin'ny tribonaly administratif tamin'ireo ilay nitsara an'ilay raharaha. Dia hitory azy izay. Dia nitory koa izay hoe mba hanaovana ordonnance ny hamoahana an'ilay vavahady. Fa hariva be moa tsy dia tsy tratran-dRareo tao amin'ny legal team nareo ny ekipa na avocat miasa miaraka aminay. Ho tohizanay ve? Tsy maintsy atao aloha izay azahoana ny Mahamasina hoe tsy anareo io. Raha anareo io dia ndana mipetraka any amin'izay toerana misy anareo any. Aza aty amin'ny fananan'olona nareo. Raha ohatra ka tsisy mijoro ohatr'izao fa dia hanaikinaiky lemenana na ny tranonao io ary. Ny tonga koa izy hilaza azy dia hoe anay ity fa dia tsy mahazo miditra intsony nareo. Any commune io. Misy mpiasa eo, misy fananana eo. Tsy maintsy kojakojaina io kianja mitafo io. Raha nahita izao nareo, nareo mpaka sary sy miaraka amiko eto, mita tsara zavatra nanjo ny fananan'i Rossy. Amina milliard. Tsisy olona intsony tao, tsisy nahavita tao intsony mpiasa commune. Mpitandro filaminana no niandry an'io. Za aloha tsy mahalala hoe dia nanazava izy aa dia tsisy tsisy jiro tapaka tato, tsisy an'izany izy fa dia may. Izy nitomany mangaroharo iny. Mampalahelo ny gaga. Ndrii. Iny mba entin'ny hivelomana, iny mba entin'ny mba hampisivana sy hampifalifaliana ny olona anaovana fety. Izay no mahatonga ahy angamba tsy azo tsy azo anao fety intsony isika eto Madagasikara manomboka izao. Ankalaza anniversaire ve ilay resy dia tsy avela? Ka hatramin'izao aloha izao tsisy intimidation an, za koa tsy taitra amin'izany. Iza moa no raha teny voalohany hoe tsy maintsy za fa aleo hiaraka aty raha sahy hiaraka aty koa. Fa tsisy tsisy an'ny intimidation aloha aza manainga sarotra. Raha tsisy na kely ary tsisy réaction. Marina fa nisy an'ireo le le ry zareo Emmo-Reg ireo an manarina an'ireo le olona nakaty na secrétaire général na i questeur narahana ny tomobile dia ohatry izy lasa reto miditra. Asa le reny no tianao arahana koa ary reny dia tsy fantatra fa io izao hitako ny devant io fa hivory zay raha vao dia questeur eo devant io Thierry. Dia ny fangalana an'ilay badge izay nalainy tao amin'ny directeur de cabinet moa izany nalainy tery akaikin'ilay Isoraka tery. Hitanao amin'izany ny zavatra miseho eto amin'ity firenena ity? Dia aleo izy anao aloha tohizana izany fa tsisy matahotra an'izany eto. Ary tena vonona tena vonona tamin'ny farany mihitsy aho hijoro. Fa tena mijaly ny vahoaka tena mijaly. Iny aiza no ahafahana? Izay no atao hoe innovation, initiative. Ahoana ny hipoiran'ny innovation na ny créativité? Indrindra fa mpandraharaha raha izao ny zavatra mitranga foana. Vao mihetsika kely dia raha Emmo-Reg ireo mandeha, vao mihetsika kely dia ireo mandeha. Dia sady mahiasy ireo mahia ireo. Milaza anareo aho ry raha Emmo-Reg. Olona mba mahalala izany lalàna izany ihany nareo fa tsy ampijalian'ireo ireo ny vahoaka. Tena mijaly ny vahoaka. Tsy tokony fananana intsony izy. Taloha izy tokony any tsy tsy ilaina intsony izy izany dia izao fandeha ny fitsarana. Tsisy manara-dalàna intsony ny mpitondra. Rariny azy raha tokony izy. Ty teny iny zany hoe tena tsisy intsony tany tan-dalàna eto fa samia manao izay saim-patany. Tena izay no atao fanjakan'ny baroa eto Madagasikara. Satria manao ohatra ratsy, mampiseho zavatra tsy fanao. Aiza moa no tsy hitranga ireny le jiolahy miloko fiadiana ireny? Satria le fihetsiny na niditra tao anatin'ilay Tao anatin'ilay commune ary dia tena manao fihetsika tsy mamoafady. Alain'ny olona tahaka eny amin'ny manaraka. Nisy mpiasan'ny commune tena nitaraina mihitsy taty. Ary tsy afenina mihitsy ara fa io député io atositosika eo zareo tsy mba mahalala fomba koa. Izy maka fananana amin'ireny manositosika. Milaza anareo mpitandro ny filaminana ireo aho. Valo taona aho teo mahalala tsara ahoana ny fibaiko anareo. Marina fa nahazo baiko nareo fa tokony hieritreritra hoe tsy ho zakany intsony ity. Fa raha ireny vahoaka omaly tonga teo ireny ve dia hieritreritra nareo fa ataonareo raha tena nahazo baiko ve ny atao ve raha atao tsy hiditra. Ka raha mitokona ny zareo amin'ny tribonaly tsy ilaina intsony izany izay hoy sisa teo nataonareo. Efa nanapa-kevitra izao moa ny tribunal administratif fa manome alalana nahazo rariny ny Tiako Madagasikara. Izay nivoaka tany amin'ny didy. Ity ilay didy. Omeko anareo any ity. Rehefa avy eo tsy hajain'ilay ingahy préfet. Nefa mba général manamboninahitra ihany. Ka maninona nareo tonga dia milaza hoe izahay hiala fa tsy mety intsony ity. Mafy loatra ny tsindry mahazo ahy. Mialà rangahy. Mialà général. Mahamenatra ny satria manimba ny image-tsika. Manimba ny image-n'ny préfecture-n'Antananarivo. Voalohany, ny fitoriana izay nataon'ny commune ny commune no naka ny avocat Willy Olala. Commune zany be azy. Hoe zay haka neny avocat iny ozy izy. Fa ny antoko tim naka ny avocat hafa. Efa manana ny avocat-ny izy. Dia ny commune urbaine zany maka ny fananany aloha. Hoe anay ity. Dia nitory izy an, naka avocat izy. Fa izahay an ato amin'ny tim Madagasikara Mpiara indray an, dia nilaza mihitsy hoe avelao izay ianao satria efa azonay ny autorisation avy any amin'ny commune. Mazava ilay izy.